3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao amin'izay sy manjohy ny fahita lavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Fotoan-dehibe ho an'ny teo anivon'ny zandarimarim-pirenena ny androany no tanterahana ny maraina teo teny amin'ny ivitoerana CFC Ivato ny fanolorana medaly sy fametrahana galona ho an'ireo zandary nahavita ezaka tamin'ny fampandritany ary ady amin'ny tsy fahandriam-pahalemana. Lanonana izay notarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorson. Ho fankasitrahana azy tamin'ny adidy vitany teto amin'ny firenena, nampiakariny eo amin'ny laram-boninahitra grand officier de deuxième classe ny général de corps d'armée Ravalomanana Richard, izay sekretera-panjakana medidiny zandarmarim-pirenena, 420 ora taorian'ny fampiatoana ny asan'ny gouvernement. Siamana si apikarina lehibe no anolovana an'izao marim-boninahitra faratapony sy ambony indrindra efa amin'izao Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no nanolotra azy izany nandritry ny lanonana ara-miaramila amin'ny tanterahana teny amin'ny ivitoeram-piofanana ny zandarmarim-pirenena CFS Ivato. Nampatsahivy ny filoham-pirenena fa adidy napetraka tamin'ny sekretera-panjakana medidiny zandarmarim-pirenena ny anafoanana ny fakana-keriny izay nahazovahana teto amin'ny firenena teo anelanelan'ny taona 2024 hatramin'ny 2025 ary foana izany amin'izao fotoana izao. Foana ary nanjaka ny fakana-keriny teto amintsika. Nitaraina ireo teratany vahiny satria raha tamin'ny taona lasa tany tsy teny fotsiny raha tsy tamin'ny taona 4 sy 4 arivo, 5 sy 4 arivo, 9 sy 4 arivo, 8 sy 4 arivo dia isam-bolana tsy maintsy misy foana fakana-keriny hita tamin'ny ainao manjery sy ny gazety zany. Anisan'ny aditsy andraikitra napetraka taminao général Ravalomanana mitondrotsika hoe ahoana ny anafoanana ny tsy fanaovana kidnapping ity noho ny ezaka nataonao sy ny mpiara-miasa atao amin'ny gendarmerie raha isam-bolana misy fanaovana fakana-keriny indray, indroa, intelo, inefatra mihitsy azy isam-bolana mahatratrany amin'ny 30 mahery aina ao anatin'ny taona ray dia nanomboka tamin'ny 9 sy 4 arivo, raika 9 sy 4 arivo dia zara raha misy ray na roa ny fakana-keriny miteraka amin'ny vahiny teto amintsika ka miendrika ny sorana sy akatelemana ianao sy ny mpiara-miasanao ray manontolo nanafoana ny kidnapping teto Madagasikara. Ho fampirisian'ireo zandary am-perinasa ao anatin'ny fanatanterahana ireo asa sarotra sy miatra manaina kanefa nahitam-bokatra zandary miisa 10 nahazo fampiakarana galona noho ny ezaka ho an'ny fampandritany sy ny fandriam-pahalemana ny tanterahan'izy ireo. Mba ametaka ny galona ho azy ireo. Maky ny fankasitrahana sy ny ezaka izay vitanao teo amin'ny fandriam-pahalemana sy indrindra ny fisamborana ny rojola izay fahavaly ny vahoaka sy fahavalim-pirenena. Atao dia hatrany ny ezaka mao modely eo anivon'ny zandarmarim-pirenena ianao mba ho taratry ny ezaka izay ho atao. Misa 7 kosa ireo zandary manam-boninahitra sy manam-boninahitra lefitra no nitolorana medaly miaramila malagasy. Anisan'izany ireo zandary avy amin'ny farim-piadidiny ny zandarmarim-pirenena Analamanga, Betsiboka ary Alotra Mangoro izay nanatanteraka ny fisamborana ny delona kely izay jiolahy mampiroro ary pakan-kerin'ny olona tamin'ireo faritra ireo. Teo ihany koa ny zandary avy amin'ny farim-piadidiny ny zandarmarim-pirenena faritra Idiana sy Sofia izay nanome ny herim-pony tamin'ny fisamborana ny jiolahy Raindahany Jerson. Fanolorana medaly miaramila izay sambany teo amin'ny tantaran'ny filoha Alindahy malagasy. Mahaboninahitra no nomenanareo anio fa indrindra mampakasitrahana noho ny fanoloran-tena ho anareo izay nomenan'izany androany. Feno fankasitrahana tokoa izahay ny tenako satria noho ny tsy fikirizanaina izay naseho anareo, ny fikirizana izay naseho anareo, izay ady amin'ny fahavalo
ny mpanao ratsy dia ankehitriny dia maro ireo distrikta efa manomboka mandry ny fahalemana efa amin'azy zany aza mbola petsaka ihany ny ezaka tokony ho ataontsika. Ianareo rehetra izay voatonoko teo izay nahazo ny fankasitrahana dia mba ho modely hatrany eo amin'ny asa izay ho ataonareo. Tsy afaka mamokatra tokoa tsika raha tsy mandry fahalemana ny firenena. Koa isika rehetra ianareo ny foloan-tany dia hiaro isara, hiaro ny fandriam-pahalemana, hiaro ny fiandrianam-pirenena indrindra satria mahasarim-piaro atsika izany. Ny filoham-pirenena izay namporisika hatrany ny zandary mba hanao ezaka sy hanatanteraka ao anatin'ny fanajana ny fitsipika ny adito fanoloran-tena sy fanompoana tanindrazana. Niova ny mpitantana ny eo anivon'ny toeram-panofanana CFS na ny centre de formation spécialisé eo anivon'ny zandarmariam-pirenena. Voatendry ho komandin'ny CFS Enivato ny colonel Rakotonirina Lala Henri izay porte servette ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teo aloha. Notanterahana ny maraina teo ny famindram-piafana teo amin'ny jeneraly Bama Marima izay nisahana ny andraikitry ny komandin'ny CFS teo aloha. Andrasan'ny rehetra tao aorian'ny fampiatona ny asan'ny minisitra ny fanendrena ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny gouvernemanta vaovao. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Notsaraina tamin'ny ezaka sy asa nataon'izy ireo tao anatin'ny 20 volana ireo minisitra amin'ny mahampanara-maso ny asan'ny fahefanam-panatanteraka ny solomavambahoaka Théophile Andrianandraina député Voafy tao Benenitra dia manana ny ambarany. Isorana n'Andriamatoa filoha amin'ny mbola nitazonana ny PM Tsay Kristy satria ny fahitako azy manokana mahasolombavambahoaka ny Madagasikara na raha sy tehtena ao amin'ny distriktan'ny Benenitra fa manerana Madagasikara hita fa manantanteraka izy ny velirano izay napetraky ny filoham-pirenena sy ny fametrahany an'le PGE fanantanterahany an'iregny manerana ny distrikta. Misy ny membre ny gouvernementa teo zay najanona io nanao ny asany, misy kosa tena tsy manao ny asany. Ka reto membre ny gouvernement tsy manao ny asany ohatra midangana ny vidim-piainana. Inona ma tokony hampidangana ny vidim-piainana? Fijereko manokana zany efa henitsika amin'ny maro kosa voalohany aloha tsy voafehin-Andriamatoa ministre ny varotra ny zany resaka varotra zany. Misy manakena hoe any amin'ny foire izy no manao an'izany dokam-barotra zany. Ny faharoa eo anivon'ny ministère ny fambolena. Zany kere zany marina fa tokony hisy zany noho ny tsika nandalo krizy satria isorana ihany Andriamatoa filoha Andry Rajoelina fa nanao ny aintsio zavatra satria anatin'ny 2 taona tsika nandalo an'io crise na Covid ity zany. Ary io izy voafehy. Ny député ny Benenitra izay mitaky ny sokafan'ny gouvernementa vaovao amin'ny tsy miankina GPR eo anivon'ny antemera-pirenena. Rava io ny membre ny gouvernement tsy hibaiko an'Andriamatoa ministre aho nitakina kosa aloha mazava ny tenin'ny président eo misokatra fa ho an'izay tsy hanao kosa Andriamatoa président avelao. Fa ho anay mpanao politika mba hiangaviako mahampanao politika Andriamatoa président mba hijery anao ny mpanao politika namana zay nahatonga anao eo amin'ny fitondrana. Fa reo olona manodidina nalainao reo Andriamatoa président tsy maharo anao ary tsy mahatafavoaka an'le vina apetrakinao amin'ny firenena. Misy olona mahazaka atao ministre Andriamatoa président amin'ny groupe ny GPR io ary manohana anao zahay mitodia amin'izay anao mpanao politika afahantsika manomana ny hametrahana anao 2023 monsieur le président. Marina fa hery faharoa eo anivon'ny antemera-pirenena ny vondrona parlementaire tsy miankina GPR.
Mankasitraka ny fanapahan-kevitra noraisin'ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra amin'ny rosona amin'ny fanovana mpikambana ao amin'ny governemanta ny fivondronam-bean'ny sindika ny mpiasam-panjakana ao anatin'ny CSAEM ary miantso izy ireo ny tokony ahaizana misafidy ireo minisitra vaovao eo amin'ny sariny Jira Kotorsan. Zavatra tena tiako tsongaina dia hoe engane mba ho minisitra, tena minisitra manana fanetretena tsy miavonavona. Tsy minisitra ihany koa tsy mihaino ny zavatra zay lazaina fa mandeha anjambany fotsiny amin'ny zavatra rehetrarehetra zany no irenay ho tonga eo. Dia mba ho mpitantana tsy ho mpitantana ho mpanindriny eo ambaninao eo na manao tsinitsinina ny mpiara-miasa na sasana amin'izany raha fa misy zavatra mba tokony hoe amboarina ho an'ny mpiara-miasa dia tokony atao ara-dalàna amin'ny lafiny rehetrarehetra tsy ndriko indrindrindrindra ny avancement mpiasam-panjakana mila mirindra zany zavatra zany ho tsara zany zavatra zany. Eo moa zany ny filoham-pirenena efa nitenen'iny hoe building ho mily building iny ho an'ny mpiasam-panjakana dia mba tiako tsindrina kely hoe raha ohatra koa ianao filoham-pirenena ianao moa efa zatra an'izay hoe karazana zavatra défi zay dia mety mba hoe mikitika kely eo amin'ilay fisondrotan-karama eo mahafinaritra be koa zay zavatra zay ary mino aho fakasitraka an'izay daholo ny mpiasam-panjakana rehetra. Mikasika an'ilay kabary iny mbola iverena kely ny kabary amin'ny filoham-pirenena mikasika ny zava-misy teto amin'ny firenena dia tena ny zava-dehibe tena misongadina amin'iny moa zany dia hoe na dia nisy ary reny dia manana fanetretena ihany izy satria ny antony hoe nanana ny fanetretena zany dia hoe tsy dia tena nitondra an'ilay zavatra nandrivotra mafy be loatra fa hoe nametraka mihitsy hoe ny famonoan'olona dia tsy ilainy ary tsy akasitrahana zany zay zavatra zay. Sakana ary manana didy hitondra fampandrosoana eto amin'ny firenena ny mpanohitra raha ny fanambaran'ny filohan'ny Tamami. Mangataka ny tokony sokafan'ny governemanta vaovao amin'ny fanoherana manoloana ny zava-misy ny tenany. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan hatrany. Mitaky ny tokony isokafan'ny governemanta vaovao amin'ny fanoherana ny filohan'ny Tamami Samiary Florio nambarany fa tsy sakana ary manana didy hitondra fampandrosoana eto amin'ny firenena ny mpanohitra. Fotoana indray zao tompoko afatsika mametraka an'izany hoe fitoniana eto amin'ny tany sy ny fanjakana satria ny mpanohitra dia tsy valim-pirenena ary tsy vavariny filoham-pirenena ihany koa fa manana didy sy andraikitra ny mpanohitra amin'ny hitondrany anjara birikiny amin'ity firenena raha manandy. Ka ny antsona anivon'ny Tamami dia ny ametrahana ny gouvernement d'ouverture hitondrany ny mpanohitra anjara birikiny mba tena isin'ny fitoniana marina eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fotoana an'izao firenena raha manana izy ity manana didiny mpanohitra amin'izay fitondrana anjara birikiny zay. Heverina fa raha ny gouvernement vaovao andrandrain'ny olona dia mihevitra zay fa olona tena hitondrana anjara birikiny amina fifanomezan-tanana ka ametraka tombontsoan'ny vahoaka marina ny jirony eo. Io no tenenako hoe ny mpanohitra ny tsy sakany amin'ny hitondrana anjara birikiny anivon'izany gouvernement d'ouverture zany satria matoa manaiky ny mpanohitra dia mazava ho azy fa anaiky ny lamina sy ny paikady apetraka amin'ny fitondrana fobe mifanindran-dalana amin'ny programme politique générale de l'État. Aminay zany tsy ho sakana velively ny mpanohitra miditsika ao anatin'izany gouvernement d'ouverture zany. Mikasika ny endrika ny gouvernement indray mitaky ny tokony hitondrana fantsina ary famerenana amin'ny laony ny ministera ny Tamami. Fiteo ny ministra anankiray mitazana ministera anankiroa natambatra. Misy telo ary aminay dia ny famerenana azy amin'ny laony no zava-dehibe. Afaka mamay ohatra ve ianao? Ohatra amin'izany ny ministeran'ny pêche ny agriculture. Tokony saraka reo. Satria dia mahaleo tena tanteraka zany ministera zany teo aloha ary mamoramora ny fitantanan-draharaha sy ny fampandehanan-draharaha ny famerenan'ireo amin'ny laony toy izany ihany koa ny ministera ny publique sy ny aménagement zavatra rositra ananky samihafa reo ka raha tiatsika tena metrika ny fomba fiasan'ny mahomby sy mirindra araka tokony hoe izy ny ministra zay apetraka eo dia tokony ministera manana mahaleo tena amin'izay trano zay ministera zay ny tokony hitondrana ny fampandehanan-jaram-pirenena.
marina fa misana ny fampandehanan-drarano sy safahefana omeny ireo minisitra amin'izao fotoana izao ary androany dia maro tamin'izy ireo no nanatrika ny lanonana tanterana teny amin'ny ivitoeram-piofanana any zandarmeri-pirenena CFS Ivato. Chez S Atelier, commandez votre spécial coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Omaly no nivoaka ny fanambaran'ny fiadidin'ny Repoblika fa tapitra ny fepito-piasan'ireo minisitra rehetra eo anivon'ny gouvernemanta. Nitondra ny heviny mikasika izany indrindra Christian Taber izay avy amin'ny mpanohitra araky ny nambarany dia tsy manara-dalàna iny fandravanany gouvernemanta iny eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Zay avy aty fa nametraka zany araky regny intervention efa natao regny. Raha ohatra hoa ka andriamato filoha zany andravan'ny gouvernemanta ka raha gouvernemanta hitondra fampitoniana eto amin'ny firenena dia tsy problème engany mba ho zay le gouvernemanta le kisarisarina zany fa raha ohatra hoe gouvernemanta anangana-pahavalo amin'ny samby ao anatiny dia mbola problème mbola crise hafa koa zany zay fa raha aminay zany zay nitezananay ny angava teta tamin'ny professeur Azafy Elbert dia io fampihavana-pirenena io dia resaka koa réconciliation nationale sy ilaina ntsony zany amin'izao fotoagna zao le hoe anangana fanjakana na anangana gouvernemanta ka gouvernemanta ampisy litige ka mahatonga an'iregny Apollo 21 regny zany dia ny famonoana ny fikasana famonoana manko zany ho an'ny filohan'ny Repoblika io ane zareo samby ao agnatiny ao magnano an'le raha fa sisy avy aty aminay amin'ny mpanohitra ka noho izany dia manao ansoava amin'ny filohan'ny Repoblika fa efa décision igny prérogative ny araka voalazany lalam-panorenagny dia rava moa zany ny gouvernemanta fa na rava raha le gouvernemanta sy araky ny pisopiso-ndalàna ihany koa satria rehefa andrava gouvernemanta anao dia mamoaka didim-panjakana mandravana izy rehetrarehetra miaraka amin'ny prime ministre zany satria igny prime ministre igny symbole mampisangana zany hoe primature zany amin'ny membre gouvernemanta amin'ny fomba fahitana azy zany hoe zahay zany raha araky ny juridique zany raha araky ny lalàna dia sy ara-dalàgna zany efa andravagna le gouvernemanta tamin'ny maly alina zany fa ny zavatra tokony nataon'le filohan'ny Repoblika dia misy décret aloha mandravana le gouvernemanta ray manontolo azonao didim-panjakana zany dia raha ohatra ka tiany loatra le prime ministre mbola ho eo dia renomeny izy androany zany hoe ravana izy tamin'ny alina amin'ny alalana didim-panjakana dia nomevany ray mandeha amin'ny alalana didim-panjakana resaka fanaran-dalàna zany io tiako apetraka io zany fa raha igny zany izy dia dikan'izany sy mitombona aminay zany efa ravan'le gouvernemanta fa ohatrany gouvernemanta mbola sy rava zany io raha araky ny lalàna zany raiky zay faharoa igny moa décision nataony igny ok dia mirosondray isika zany amin'le resaka hoe manao ny affaire couranty amin'ny asany andavanandro le membre ny gouvernemanta aiza le décret mamaritra an'izay didim-panjakana foana zany io ane le tenenay avy aty amin'ny fanoherana hoe zahay tsy manohitra botolo fa manohatra araky ny satria manimba an'le mpianatra sika ny droit mianatra ankatso egny na première any amin'ny droit ve tsahay an'izany sy mainsy manaraka lalàna foana rehefa mandray fanapahan-kevitra amin'ny fitondram-panjakana amin'ny zavatra atao. Marary iray indray no lavon'ny Covid-19 omaly araky ny tatra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Efatra kosa ireo tranga vaovao tao anatin'ny fitiliana miisa 12 sy 10 sivy ireo sitrana soamatsary ary 20 ny tranga ahitana fahasarotana ary avy hatrany indray ny andindiny mahakasika izay. Ny daty ny 1 aogositra 2024 toy izao ny fivoarany antotanisany ireo mitondra ny tsimbokaretina coronavirus. Tranga vaovao efatra sitrana sivy iray ny namoignainy fitambarany fitiliana natao 12 sy 10 tranga nahitana fahasarotana 20 ho an'ny daty ny 13 martsa 2024 ka hatramin'ny 1 aogositra 2024 5 sy 7 sy 4 ireo efa nitondra ny tsimbokaretina 4 sy 7 sy 4 ireo efa sitrana manome ny salanisa 7 faingenina 20 isanjato 5 sy 7 kosa ny namoignainy 2,20 isanjato 7 sy 7 sy 3 sy roetsy kosa ny fitambarany fitiliana efa natao. Toy izao kosa ny fitsinjarana isam-paritra Analamanga 2 ny tranga vaovao 7 ny sitrana Atsinanana tranga vaovao iray Atsimo Atsinanana tranga vaovao iray ary tao Atsimo Atsinanana ihany koa ny nahitana ny namoignainy iray raha tsy hivina izany dia tranga vaovao efatra sitrana sivy
iray ny namoiny ainy ary 12 sy dimanjato ny fitambarany fitiliana natao ny daty ny 1 aogostra 2024. Misy lalàna mife ny fitsaboana na moderna io na nentim-paharazana ary anisan'ny voarara amin'izany ny fanaovana dokam-barotra na amin'ny fanafody na amin'ny fomba fitsaboana na momba ilay mpitsabo mihitsy. Manoloana ny filongatr' ireo dokam-barotra sy ny fitsaboana samihafa dia manao antsoava avy amin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka mba hiverenana amin'ny ara-dalàna. Hita etseroa ny karazam-pitsaboana maro samihafa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tiako anefa ny mampatsiahy fa raha ny fitsaboana eto Madagasikara dia mizara sampana roa lehibe dia ny voalohany ny fitsaboana moderne izay misy fitalehavana mihitsy na direction mikarakaran'izany atao amin'ny ministère fahasalamam-bahoaka sy ny fitsaboana nentim-paharazana ary misy direction koa zany na fitalehavana mikarakara azy. Ity fitsaboana nentim-paharazana ity dia tiako no mbola mitondra fanazavana fanampiny dia mbola mizara anankiroa izy io. Misy ilay fitsaboana nentim-paharazana izay no hatsaraina miainga avy eto amintsika na azo tenena amin'ny fiteny anankiray hoe fitsaboana nentim-paharazana fotsiny. Dia misy koa ilay fomba fitsaboana nentim-paharazana ihany fa avy any ivelany izay nianarantsika noentsika eto Madagasikara ary zay le atao hoe médecine complémentaire. Na zany anaty zany dia hita koa fa betsaka ny dokam-barotra makasika an'ireny fomba fitsaboana ireny, indrindra fa ny fomba fitsaboana nentim-paharazana ankehitriny. Tiako ny mampatsiahy antsika koa fa ny fomba fitsaboana anie dia misy ny lalàna mifehy azy. Na ny fanafody ampiasaina dia misy lalàna mifehy an'izany. Ny fomba enti-mitsabo misy lalàna mifehy an'izany. Ary na ny mpitsabo koa aza dia mbola misy lalàna koa izay mifehy azy reny. Ary na ny sokajy ny fitsaboana dia misy lalàna mifehy azy. Ary ty sokajy fitsaboana ty dia tiako no manamarika tokoa fa misy ataontsika hoe fitsaboana amin'ny ankapobeny ary misy ny fitsaboana izay tsy maintsy ilana an'ireny spesialista ireny. Manoloana ary ny trangan-javatra ankehitriny izay miroborobo be mihitsy zany ary hita fa miopefy ny amin'ny fanaovana dokam-barotra na ny fanafody na fomba fitsaboana azy na dokam-barotra mpitsabo koa anatiny ao, dokam-barotra koa ny amin'ny fomba enti-mitsabo, ny dokam-barotra koa zany ny amin'ireo sokajy izay tsy voahaja zany dia eto dia milaza amintsika manao antso ny hiverenantsika amin'ny ara-dalàna. Alohan'ny andraisantsika fepetra araka ny lalàna izay mifehy ny fahasalamana eto Madagasikara amin'ny alalan'ny ministera fahasalamam-bahoaka. Ny sehatry ny fizahantany no sehatra isan'ny sedra olana manokana ao anatin'ny krizy ekonomika. Betsaka ireo orinasa efa nikatona vokatra zany. Manana ny sosokevitra entina amin'izay olan'ny fizahantany izay ny avy amin'ny GEM. Raha miresaka krizy ekonomika moa tsika betabe no azo resahana fa ny tourisme no resahana manokana. Marina fa ny tourisme no tena fizahantany no tena vomafy indrindra amin'ireo sehatra ekonomika eto amintsika. Amintsika amin'ny teny izao fantatsika fa tena mikatona tanteraka ny tourisme betabe ireo orinasa efa nikatona ary indrindra moa fa kely dia kely le fanampiana azony tamin'ny fotoanan'ny krizy iny. Ny sosokevitra nataony sehatry ny fizahantany ary nitaonan'ny GEM satria membre GEM moa ny sehatry ny fizahantany dia ny hoe azo eritreretina ihany angamba ny fanokafana amin'ny fomba kajy ny fizahantany eto amintsika. Inona ny tianay olazaina amin'izany? Azo eritreretina hoe voalohany indrindra ary fanakefitra ndraiky fanjakana moa zany ary isorana azy hoe anisan'ny mahazo priorité voalohany indrindra amin'le vaksiny voatonga ny mpiasa ao amin'ny sehatry ny fizahantany na any Nosbe na ny Sainte Marie azo eritreretina foana ny toeran-kafa ary
ny zavatra tiako ifampizarananareo angamba dia ny hoe firenena ray taky ny Egypte izay anisan'ny mandray tourisme betabe indrareo atao isan-taona angamba amin'ny roambifolo tapitrisa isan-taona ny isan'ny mpizahatany am'zareo dia ny tonga moa le Covid dia tena tsisy nina mihitsy fa nanapa-kevitra ny fanjakana fa avelatra indray ampandeha le tourisme dia hoterena tena zay mihitsy ny fanapa-kevitra fanjakana hoterena ny piasa ao amin'ny fizahatany tsy maintsy manao vaksiny daholy hoterena fa tsy hoe afaka manao na misafidy fa tena hoterena dia izay no nahafahandrareo ao anatin'ny fotoana fohy nahazo eo amin'ny dimy hetsy fizahatany isam-bolana dimy hetsy netsika raha tsy mahazo zay tokory isan-taona nareo no zay saky zay dia efa somary tony zany ny mpanjifa avy ivelany hoe raha misy azany kosa donc faly zay dia azo ritina tokoa tahaka zay hoe amin'ny toerana ohatran'ny Mosve Sainte Maria mba ahafana manintona ireo mpanjifa dia atao ezaka mafy tokoa ny fanao vaksiny ireo miasa amin'ny sehatro ary faharoa ny hoe izay vahiny tonga ty koa dia ireo mpanao vaksiny ihany no horaisana fa izay tsisy manao vaksiny kosa dia tsy horaisana donc tsy hoe alalahana faove fa asiana fietreretana hoy ako ary izay mefitra fa azo atao mihitsy izany vaholana izany. Nizotra tamin'ny mpilaminana ny fanadinana baccalauréat ho an'ny tetsy amin'ny ivim-panadinana LMA Ampeflo. Nandritra izay efatrandro nanatanterahana ny fanadinana izay, saika ahitana mpiambina avokoa ao anatin'ny efitrano mpanadinana na ivelany, ary misy ihany koa ireo mpitandro filaminana isaky ny ivim-panadinana. Jemimara Daniel sy Mamra Samuely. Ho an'ny tetsy amin'ny ivim-panadinana LMA dia mpiadina misy 370 tamin'ireo 570 voasoratra anarana no tsy tonga nanatrika ny fanadinana tao anatin'izay efatrandro izay. Nizotra tamin'ny mpilaminana kosa ny adina, saingy mpiadina enina no nahazo fampitandremana nandritra ny fanatanterahana izay fanadinana izay. Ny fizotran'ny baccalauréat teto amin'ny LMA dia nizoka atsakany sy andavany izay fanadinana izay izay nanomboka tamin'ny latsinainy ary farana rapitso azoma. Nisan'ny ankizy voasoratra anarana dia 1765. Ny isan'ireo tsy tonga hatreto dia 370. Io atotanisa 370 dia nitombo tamin'ny voalohany izy 720 dia nisy ireo nitsokan-darina tsikelikely ka hatramin'izao alakamisy maraina itenenantsika izao dia 370 ny isan'ireo tsy tonga hatreto. Olana efa mahazatra ary matetika mitranga amin'ireo fibe-panadinana rehetra moa ny hoe tsy fanadinona kely ny kara-panondro na ny taratasy fiantsona. Ireny ankizy ireny anefany dia afaka niatrika ny fanadinana soamantsara ihany rehefa avy nohamarinina tamin'ireo antotan-kevitra izay anananay sy tamin'ny antso atarby izay ny fanaovanay chef de centre sy ny office de bac an'Antananarivo ka vao marina hoe le ankizy marina io dia afaka nanohy izy. Ny hoe ankizy tratrananao fraude teto aminay aloha na tentative de fraude tsy nisy fa saingy kosany ny hoe ankizy mba miresaka na mba mitady fampakasipapa ao anaty salle reny tsy ilozany reny ny centre sy ny fanadinana kanefa na izany naty izany dia entitra izy ay chef de centre sy régiry para-miasa aminareo manome ny avertissement ho an'ny ankizy. Tsy dia nanansarotra kosa ny fanadinana ho an'ireo taranja fito efa natao raha nambaran'ireo mpiadina. Raha ny fahitako anazy izao ohatry tsy dia misarotra fa tony daholo. Zavatra nianarana daholo zany mivoaka? Ie, efa naverimberina tany am-pianarana. Ny question zany tsy dia nisy hoe vaovao be fa efa natao daholo. Manao ahoana zany ny tokoneny? Misy foana ny tokoneny. Manateny. Tena sarotra ve tao anatin'izay? Fizika angamba ny tena hoe nanasarotra moa zany. Tsy tao anatin'ilay nianarana ve sa hoe ohatrany ahoana? Tsy tao anatin'ilay nianarana fa tsy haiko e sarotra fotsiny zany ilay zareo lazaina teny teko. Manao ahoana nefa ny tokoneny satria efa fito izay ny vita. Efa fito izay ny vita ve? Ie afaka amin'izay amin'ity ka. Tao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana teo amin'ny fanaovana aro-vava-orona, ny fanasana tanana sy fanosorana gel hydroalcoolique sy ny fanajana ny elanelana no nanatanterahana ny adina ho an'ny teo amin'ny LMA. Naparitaka tamina efitra amin'ny fanadinana miisa 520 ireo mpiadina
ary 4 isaky ny efitrano-panadinana izay nahitana mpiambina 2 isaky ny efitrano. Nahitana mpiambina ihany koa teny ivelany efitrano-panadinana sy teny amin'ny fitoeram-pivoahana. Anatraka ireo vaovao tapatapany isika izao, lehilahy iray mpisoloky sy mpivadika fitokisana no namoahan'ny polisy-pirenena filazana fikarohana. Nitondra fanazavana ny zandarmaria-pirenena manoloana ny fiparitahan'ny vaovao tamin'ny tambazotra tserasera izay nilaza fa namono olona ny zandary tany Anjozorobe. Manoloana ny fiparitahan'ny vaovao tamin'ny tambazotra tserasera izay nilaza fa namono olona indray ny zandary tany Anjozorobe dia nitondra fanazavana ny zandarmaria-pirenena. Voalaza fa tsy marina ny hoe namono ny ramatoa io ireo zandary izay nanao asa fisamborana jiolahy. Ny lieutenant Lazary izay voatontonona tao anatiny ity fampitam-baovao ty raha teo dia tsy isany tany an-toerana fa niasa taty Antananarivo ihany ny zandarmaria-pirenena. Ilay ramatoa voatifitra indray dia tsy iza fa raha voazanan'ny Julienne ren'ireo jiolahy atao hoe Trofa sy Belouis izay nampiantranoiny ny aliny 5 aogositra teo. Rehefa natao ny fisamboran'ireo jiolahy vao mangiran-dratsy ny 9 aogositra dia nitifitra avy hatrany ireo jiolahy namalitifitra ireo zandary ary vo tamin'izany ramatoa Julienne izay niara-nandositra tamin'ireo dahalo rehefa avy nitifitra. Efa nomena fitsabony izy ary mitohy ny famitorana ho ianjy ny zandarmaria-pirenena. Lehilahy iray mpisoloky sy mpivadika fitokisana no namoahan'ny polisy-pirenena filazana fikarohana. Rakotondrainimbe Zosata Patrick no anarany ary patono fetsoana azy. Varotra fiara no asany saingy rehefa misy fiara tia novidiana dia mampiasa irony taratasy tsy misy antobola irony ny lehilahy. Arak'izany dia maro ireo olona tompona fiara no nivadian'ny fitokisana ka sady very vola no very entana. Iangaviana ary izay mahita na mahafantatra vaovao mahakasika azy araka ny fanambarana avy amin'ny polisy-pirenena mba hampandresy ny mpitandro filaminana akaiky azy na iantso avy hatrany ny brigade criminelle amin'ny larana 034 05 517 26 na ny 034 05 529 03. Olona iray monina ao Anosikely, commune Ambatoboeny, no naratra mafy vokatry ny herisetra nahazo azy ny alakamisy 5 volana aogositra lasa teo. Nanatona ny miaramila tsy farany ka nidroso avy hatrany tamin'ny fikarohana miaramila avy ao amin'ny ZDS Ankarafantsika. Tratra ireo tompon'antoka tamin'ny famonoana ka naterina avy hatrany tao amin'ny tobiny zandary ho atao famitorana. Marina fa efa nisy ny fitoriana nipetraka tamin'izy roa ireo. Omaly tokony tamin'ny 5 teo tany amin'ny commune Ankilizato, distriktan'ny Mahabo, dia nisy dahalo maromaro nifandona tamin'ny zandarmaria-pirenena izay notarihan'ny CB ny Ankilizato. Raikitra ny fifandonana sy ny fifampitifirana ka dahalo 2 no lavon'ny balan'ny zandary ary vaky nandositra ny namany. Tratra ireo basy nampiasain'izy ireo ary taverina tamin'ny tompony ireo ombina angalarana. Mbola karohina kosa ny namany ireo dahalo. Misaona ny fianakaviam-ben'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena Nodimandry Omaly teo amin'ny 17 taonany sy ny colonel Kotsita Solan manamboninahitra ambony eo amin'ny tafika malagasy tao amin'ny anjian'ny 12 tao amin'ny akademia Miramila. Araka ny fampitam-baovao dia efa seporana mahery vaika ny nahazo azy. Efa 7 andro izy noho nitsaboina tany amin'ny poliklinika Skama Antsiranana niombo ny aretiny ka nafitra teny amin'ny hôpital Miramila izy Omaly saingy izay tsy tana izay niainy. Miazakazaka ny famitana ny asa rehetra ao amin'ny kianjan'ny Bare Mahamasina. Niova endrika tanteraka ny velany manodidina ny kianja raha nifantoka tamin'ny tribune sy ny gradin mandray ny mpijery ny asa rehetra novitaina teo aloha. Fananty Adiana. Nanomboka tamin'ity fiandohan'ny volana aogositra ity dia niazakazaka ny fanamboarana ny kianja Barea izay andraisana ny Benin eo amin'ny fifanitsanana ho an'ny mondial. Niakatra ho 574 nisan'ireo seza napetraka ao an-toerana mandray ny mpijery ka misy toerana 470 natokana ho an'ny olona manana fahasembanana sy 470 fanampiny ho an'ireo olona miaraka amin'izy ireo. Eo amin'ny tribune kosa mamita ny asa pitsopitsony mahafamaranana any anaty efitra sy fandokoana isika izao. Raha ny gradin kosa indray dia tombanana ho 70 ny fandrosoan'ny asa famaranana ho an'ny gradin izay eo amin'ny fandokoana sy fandrakovana beton farany ny tohatra sy ny lalatsara ifamezivezeny. Vita 100 kosa ny fametrahana ny fefy mirefy rehefa 5 kilometatra miodidina ny kianja. Eo andalam-panaovana ny loko amin'izany ny orinasa ankehitriny. Mandroso ihany koa ny asa fametrahana ireo fefy manasaraka ny faritra samihafa ao anatin'ny kianja.
efatra amin'ireo vavahady fidirana enina no efa vita tanteraka kianja fanazaran-tena terrain annexe izay vita 50% ny asa fametrahana ireo kianja filalaovana manodidina no efa mipetraka ankehitriny izay ahitana kianja filalaovana basket miisa 7 sy bolodrome miisa 7. Toeram-pisakafoanana 80% ny asa no efa vita ho an'ny toerana isiny food court ahitana box miisa 12 ambanin'ny tohatra fiakarana ilany andrefana sy ny restaurant ambanin'ny tohatra ilana Atsinanana. Ny volana novambra izao no vita tanteraka ny kianja Barea. Anomboka ny 20 aogositra ho avy izao ny fiadinany ho tompon-dakan'ny top 20 eo amin'ny taranja baolina lavalava. Tao aorian'ny antsapaka dia fantatra avokoa ireo ifanintsana isam-bondrona fa na dia adiana iarahantsika amin'ny Norberge Kotomalala. Filehovana miisa 12 no efa fantatra fa handray anjara amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'ny top 20. Mbola hiatrika lalao sakana kosa ny FBM Bemasoandro sy ny UZI Icoupe afatarana izay ekipa ameno azy Oropolo. Taorian'ny antsapaka dia isan'ny afaka ny vondrona D sy ny vondrona C. Ho an'ny vondrona D dia voasokajy ho vondrona Mahafaty Groupe de la Mort izay ahitana filehovana avy amin'ny boîte rouge sy carte telo, Uscar, Cheminot, FTM, SCB Bessarety, 15FA Apaske. Miavaka ihany koa ny ao amin'ny vondrona C izay adiny Sam Quartier, TFA Anaty Hazo, 3FAI, USA Ankady Fotsy, FTBA Andotapenaka, FTA Anjanahary. Tsy ho vita mora araka izany ny ady ao amin'ity vondrona C ity. Ankoatran'ny TFA Anaty Hazo izay isany nahavita adingana goavana tamin'ny tao pilalaovana 2024 dia hita ho mitovitovy kosa ny avo teknika ho an'ireo filehovana efatra miaraka aminy. Isan'ny filehovana tafaverina ao anatin'ny top 20 ihany koa ny Tammanosy B izay iseho amin'ny endrika vaovao amin'ity tao filalaovana ity. Ao anatin'ny vondrona B tafaraka amin'ny 3FB sy STM ary ny 15 Avenir sy Mangara no misy ny Tam. Napetraka ho isan'ny filehovana favori kosa ny Cosfas ny TFMA ao anatin'ny vondrona A izay miaraka amin'ny ZSTA Ambondrona sy 3F5 Amboditsiry ary ny iray amin'ny FBM Bemasoandro sy Icoupe. Araka ny fanazavana nomen'ny Italie Technique Nationale. Araka ny fanazavana nomen'ny Italie Technique Nationale Randrian'Orso dia ireo filehovana roa voalohany isaky ny vondrona no hiatrika avy hatrany ny dingany ampahefadalana. Vinavinan'ny Malagasy Rugby hovitaina amin'ny volana Desambra taona 2024 ity ny fiadinany ho tompon-daka ny top 20 ity. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Raha bitsy manome fotoananao indray ato anatin'ny fampalalam-baovao. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.